Lafim-baovao afa tanteraka kosa indray toy ny fanaon'ny foloalinda isa-taona isy ny fampiakarana galona na ny grade zany no afantarantsika azy isa-taona. Zandary mahatratratra any amin'ny 520 any ho any ary miaramila 520 ihany koa no hiakatra manamboninahitra sous-lieutenant amin'ity taona 2022 ity. Adjudant chef eo amin'ny gendarmerie pirenena misa 520 sy eo amin'ny tafika misa 520 no hiakatra manamboninahitra sous-officier amin'ity taona ity. Telo taona na adjudant tsy voasazy nandritra ny telo taona nitondrana ny grade ma-adjudant izany nanao fanadinana sy manana nao tsara no miakatra manamboninahitra sous-officier raha ny nambaran'ny ministra ny fiarovam-pirenena général de division Rakotomanga Dominique Jean Olivier androany tetsy amin'ny ministera ny fiarovam-pirenena Pahibe. Karaha horesintsika zany zay adjudant chef miakatra sous-lieutenant izay zany dia fameniny zay tsy ampy amin'ny olona raisina amin'ny académie miaramila ka ataontsika amin'ny hoe recrutement direct. Rehefa tsy ampy zay dia maka indray spécialiste zany amin'ny hoe peloton de formation militaire de cadre spécialiste na hoe peloton spécial taloha. Dia troisième catégorie zany le adjudant chef miakatra sous-lieutenant ho an'ireo sous-officier mendrika zany ka andingana amin'izany ho tonga any amin'ny larana officier zany ka ny galona sous-lieutenant menazy. Ireo zany rehefa misy mivoaka indray amin'ny farany volana jolay eo avy amin'ny académie miaramila dia hiampy eo amin'ny 70 eo. Colonel Rombefolo avy amin'ny tafika izay mpitsabo no roa ary zandary iray no nangataka ny galona général à titre conditionnel ka nahazo izany maly. Nisy koa ny fiakarany manamboninahitra sous-officier ho colonel. Efa akantoko ny fahalakalazana ny fetim-pirenena malagasy ankalazana nahazon'ny Madagasikara ny fahaleovantena 20 jona izay anisan'ny fetin'ny foloalinda malagasy. Hitantsika fa ny effectif zany amin'ny foloalinda somary tsy mbola milamina le pyramide dia misy ny atao hoe durée de port, durée minimale de port de grade. Zany hoe ferana zany firy ny taona sy volana hitondrana grade anankiray raha kely indrindra zay vao miakatra. Anisan'ny fepetra anankiray fotsiny zay aloha. Ny tena olana zany dia araka ny efa nalazaiko tamin'ny heritaona dia eo amin'ny grade ny colonel. Ny grade na colonel ny olona mitandrina grade na colonel zany raha tamin'ny heritaona dia mihoatra ny fitambarany capitaine sy ny commandant ary ny lieutenant colonel mitambatra. Dia izay zany mahatonga tsy maintsy jirena le pyramide zany. Amin'izao fotoana zao izy efa milatsaka zay. Efa milatsaka satria jirena zany le durée de port de grade minimale. Ny tamin'ny heritaona ihany tazomina tamin'ity satria zay rehefa manao fanadihadina zany sy manao étude dia zavatra à long terme no eritreretina fa tsy hoe mijireny androany fotsiny. Misy ny atao hoe incitation de départ à la retraite. Efa nandritra ny lalàna tany amin'ny 96 029 momba ny statut général des militaires zany natao modifiena tamin'ny 98 030 tamin'ny 1998 dia décret d'application tsy nivoaka raha tsy tamin'ny 2001 voalaza ny texte fa enimbolana ihany nitondrana an'io ary tonga dia mise à la retraite d'office. Zay olona nome androany zany dia afaka enimbolana tonga dia mise à la retraite. Hetsika fanaon'ny foloalinda isa-taona mialohan'ny fetim-pirenena ny famoahana ny avancement. Amin'ny fetim-boan'ny herinandro izao no hivoaka ny lisitra ireo miaramila na gendary hiakatra galona na grade.